Faly magnano balasa antsika jiaby zay mpanaraka ny fandaharana Ça se dit bien dit ato amin'ny page Ça se dit bien dit sy amin'ny groupe Ino Vaovao. Araka izay efa nampanantenaintsika tamin'ny farany sy apetratsika tao amin'ny page koa dia Keky izay danseur mitanso mena no sady mpilalao film Mama Sauce no vahintsika amin'ity andrian'ny andro ity. Ka ho raisintsika aloha ny vahintsika. Faly miarahaba an'i Keke izay nagneky ny vahiny sy andeha hamaly ny fanontaniana izay napetraka ny mpankafy sy ny ireo mpanaraka ny fandaharana ao amin'ny Sas de Bien. Ya, faly magnano mbola tsara anao sady faly magnano mbola tsara antsika jiaby izay magnaraka ty fandaharana ty ao amin'ny groupe Sas du Bien dit amin'ny page ino vaovao. Question voalohany avy hatrany arosontsika, afaka mba resahanao fohifohy hoe mombamomba anao zany, iza anao, avy aiza, avy taona, isan-karazany. Ya, za zegny tegna agnarako Kennedy, Kennedy Anderson. Za avy Sambava, amy mamako za mahazo Diego, amy papako za mahazo Antalaha, fa za teraka ta Sambava, tompo ta Sambava. De za zegny vo feno 20 taogno tamy taogno ty, tamy mois d'avril teo igny. Hay ny fanontaniana manaraka, tegna fiaignananao satria efa tonga de agny nandroso a, tegna fiaignananao marigny ve ny zavatra nilalaovinao tamin'ny film Mama Sauce igny? Aha, tsy fiaignananakahy igny, za tsy jambila. Ohatrino hono ny karamanao e tamin'ny nanaovanao film igny, asa afaka lazainao sa tsy haiko anjaranao mahita azy raha valiagna de mety ho valianao. Ia, izy iny zegny ninay personnel zegny tsy afaka ambara olo maro fa karaha ataon'olo jiaby miasa e, samby olo managna karamanazy, ia. Iny zany hevitsika mety mba velogna amin'ny film satria de maro koa liana amin'ny fiainana maha danseur anao koa zany resahina. Ino zany tegna nahatonga anao nanao danseur? Za zegny lay tsy mbola hely mbola fahazazako za fa tia mitsinjaka, magnandray anjara amin'ny concours, podium regny. De 2010 amizay tansimena kôfa avy nipôfaka tansimena de za fa fan lay tsy tamin'ny voalohany. De 2010 tansy nandeha ta Sambava de za nangala relation taminazy. Efa za nandeha nipetraka ta Tanà taty tamin'ny 2015 amizay za nivolagna tamin'ny tansy hoe za hitsinjaka aminao de za nalainy. De jusqu'à maintenant za mbola amin'ny tansy fô tansy mena. Anao zany mbola tsy nitsinjaka tamin'olo hafa talohan'ny tamin'ny tansy mena? Mbola tsy ary nitsinjaka tamin'olo hafa. Fanontaniana izay makitikitika ny sain'ny maro amin'izao fotoana izao ity, manomboka anao tsy vitan'ny mampandihy, eo koa zany amin'ny mampilalao film anao. Manana fan maro anao amin'izao fotoana izao ity ka curieux zany ny fan-nao tia fantatra amin'izay zavatra izay satria mandeha ny resaka satria olo koa fa danseur ao misy zavatra eritreretinao de milaza ny teny hoe fa gay ianao de ino zavatra azonao lazaina mahakasika izay zavatra izay? Ia. Amin'ny mampandihy malôha azavaiko eto izy, hain'olo jiaby fa tansimena zegny féminine be. Bôkô koa tsinjaka amy tansimena ao tsinjaka magnangy. De za koa moa zegny le efa mahay za, za zegny mahay mitsinjaka. Matetiky bôka amintsika lehilahy kôfa mahay mitsinjaka surtout magnano kawitry, mampandihy vody, magnetsika andilagna, lazain'olo fa pédé, pelaka, pelipeliky karaha igny. Fa avy ivelany nareo mitsara hoe fahitavanareo za mitsinjaka karaha zegny. Fa aminakahy za tsy gay, za tsy pédé. Fa anareo mitsara za avy ivelany mahita za mitsinjaka zegny possible nareo tafivolagna zegny. Fa ny fiaignanakahy normal za tsy gay, za tsy pédé. Tsy manerana anao ve izany fanontaniana apetraka ny fan zegny na ny olo magnodidigna anao metraka hoe na mametraka anao hoe gay ve anao amizay fotoagna zay? Sahirana ve anao mizaha zavatra zany na tsy mahatezitra anao mitranga zay? Non za tsy sahirana, tsy mahatezitra za satria le raha zegny tamin'ny voalohany magnano ôhatra tamin'ny 2015 za nitaly za, nitaly postiche, olo amizay mivolagna fa lehilahy be mitaly postiche e, zegny hoe tsy nataoko olagna taminakahy igny satria le anao zegny kôfa agnatin'ny artiste marobe look entiny ao surtout koa amin'ny temps mena zegny, look-nay zegny somary hafahafa miavakavaka de igny amizay entin'olo andeha hizahavagna antegna hatsaragna antegna. Tsy manelingeligny anao tamin'ny asanao ve anao sady danseur bakeo nagnano film manakory zay? Tsisy raha magnelingeliny izy feky satria anjaranah zegny mandatra programme anakahy am'le izy hoe satria marigny ndraiky fa mandanindany andro magnano tournage-na film, fa kôfa avy tournage-n'ny film apetraka akendriky mandeha magnano tournage-n'ny film, vita am'zay tournage-n'ny film zay vao magnenjiky le ohatra hoe tournée, spectacle karaha igny. Amindreo asana koa, satria efa lazainy toy ny asa zany, zany hoe na ny fanaovanao acteur na ny danseur, efa tanjon'irinao ve mba ho lasa acteur kosa, sendra zavatra nandalo fo iny de mba nandray anjara anao? Ia, 2015 za nagnano casting tamin'ny Horizon raha mahazo ogno, donc hoe nisy casting tao tamin'ny 2015 tampody, de za nanana fagniriagna mba ho lasa acteur, de nanao casting za, nandeha 300 personnes mahery tao, fa za zegny efa tamin'ny farany, efa tamin'ny 14 olo voalohany tavela tao, de sept miraraka, de sept tavela, za parmi les sept niraraka igny, de reo nivolagna taminakahy hoe aza kivy fa magnaraka anao mbola antsonay, fa tamin'ny taogno ty amizaiky tegna tsy nampoiziko hoe za mbola voakaiky, de reo amizay nikaiky za, reo mihitsy nikaiky za isaoby hoe anao afaka hagnano film fa misy raha ilainay anao amin'ny film, de za amizay tsy nisalasala, za namaly hoe ia, afaka zaho za. Tamin'ny film Mamasôsy nilalaovanao tamin'ny farany teo a, de nifanoroka anao sy le Mamasôsy, de tsy nanelingeligny le olo iarahanao ve raha ohatra ka misy fiarahana amin'izao fotoana zao, de zay zavatra zay? Taminay malôha izy tsy nanelingeligny zay satria niresinay hoe film le raha, de za koa taminany zegny hoe samby izy actrice za acteur, bon tsisy raha magnelingeligny zahay fa tegna miôroko marigny ndraiky zahay. Anao zao amizao fotoana zao ve efa vonona hiroso amin'ny acteur, zany hoe tena hiroso acteur sa hijanona ho danseur ihany? Ia, izy io boka samby asa, samby agnatin'ny kanto, samby agnatin'ny artiste zegny le raha, de za vao miroso hatrany hatrany amin'ny zay acteur zay. Aha, mbola amin'ny lafiny maha acteur anao ihany resahantsika, amizao fotoana zao ve misy lesona nazonao nitsoahana tamin'igny film igny, mbola film Mamasôsy anao, ino lesona nazonao nitsoahana taorian'ny fahavitan'le film? Ino zay zavatra tsapanao? Zavatra tsapako aloha, tegna misy fivoahana tamin'ny fiaignananakahy na andavanandro, safe anao zegny kôfa maro olo mahay, na anao zegny kôfa lasa hoe lazaintsika izy hoe lasa star zay, satria maro namagna mivolagna hoe anao ty fa star karaha zegny, de anao zegny tsy karaha anao taloha, anao taloha tsy mivakivaky lohan-drano anao mandeha amy lalana igny avoa savaty karaha igny, zio ty amizay ka na anao hagnano savaty andeha hijotso 10 mètres miala tragno fô anao karaha fa mailo zegny anao. Fanontaniana magnaraka, anao ve efa misy vady ary efa manan-janaka ve? Ia, za efa manan-janaka raiky sady za efa misy tompony koa. Ia. Mba misy fanontaniana manomboka aty mbola volantsika tsy ela, de tsara apetraka indray fanontaniana satria tsy haino tsara ty fanontaniana ty e, mahagaga ihany izy ty. Teo anao voalaza hoe sao de gay ty manafy ty isan-karazany zay misy osiny mpankafy anao. Anao ve n'izany zavatra zany hoe mba fa nisy lehilahy ve nidraguer anao na niflatter anao raha ohatra ka nisy? Ia, tegna misy ary maro koa, fa le raha zegny tsy ataon-tegna de tegna mirefuse, de ndraindraiky misy olo meloko, ndraiky misy olo lasa hoe tsy namagna be karakôry fa lasa mikoragna fo amin-tegna karaha igny en tant que antegna olo hitan'olo bôkô amizay managna mpankafy karaha zegny. Fa tsy magnelingeligny anao amy relation ndraiky le olona zay zavatra zay? Olo bôka samy managna fiaignananazy, samy managna fomba hitondrasany fiaignananazy, satria igny fa fiaignananazy, izy koa aminakahy izy tsy magnelingeligny za satria olo jiaby olombelogno, izy zegny magnano fiaignananazy, fa izy aminao, izy koa izy mikoragna sincère, mazava fô izy aminao, tsisy ino, tsisy zay tokony olagna anakahy feky andeha hirafy olo igny na hoe andeha azahoagna raha tsy ifankazahoagna amin'olo igny. Ay, zay zany ilay izy. Fa izy manko fa nisy nampidirinao kely teo hoe mikasika zavatra zay. Fa za zegny tiako mba anontaniana ny idée-nao satria matoa question io mipetraka, maro ny tia heno avis-nao mahakasiky. Ny homosexualité eto Madagasikara na ny resaka gay eto Madagasikara, aminao zavatra normal, zavatra fa tokony ho libérer-ny ve zany sa zavatra hoe azo iainana satria anao fa tena hoe samy amin'ny fiainan'ny olona? Ahoana fomba fijerinao zay zavatra zay? Ya, hevitrinakahy zegny, za tsy afaka hivolagna hoe za contre na za tsy afaka hivolagna hoe pour, satria le raha tsy araiky tsy aroa olo magnano raha io fa maro, na amy viavy samby viavy na lehilahy samby lalahy, efa ahitavagna karazan-draha jiaby zegny, ke tsy afaka andeha contre za ary tsy afaka andeha pour be za amle raha satria sarotro be zegny, tegna sarotro. Tsy mahirina le izy? Tsy manahirana za. Anao ve Karim tamin'ny film gasy Tampody iny? Ah, za tsy Karim. Karim hafa, Karim amy Tampody, za Keke amin'ny Mama Sôsy. Maro be olo mahita fa mitovitovy filminareo sy Lanja. Ianao ve zandriny sa misy rohim-pihavanana aminareo reo? Izy koa donc feeling volagninareo, donc mety hoe samby tiatia misanjy, maharakaraka lamôdy, fa zay tsy mpihavagna fa mpiara-miasa. Marina ve fa gendarme hono asanao taloha? Za tsy gendarme. Tsy gendarme za. Tsy gendarme? Ok, d'accord. Inona zegny tegna tanjoninao amin'ny fiaignananao? Olo jiaby zany samy manana projet-nazy, misy ny projet tian'olo volagniny projet-nazy, fa misy ny olo zegny tsy tiany ambara olo fa tanjogninazy manokana, de le raha fa mipetraka zay vao hoe tiany ambara olo. Fa ninakahy za misy projet-nakahy manokana tegna maventy ndraiky, fa ankoatran'izegny mba lasa za olo malaza, vedette, sady mba fantatran'olo jiaby koa no nametraka tantara zegny. Zany hoe na mety ho lasa artiste malaza be mpihira na mety ho acteur malaza be zegny tianao tenenina. Magnaraka an'izay a, hitanao tontolon'ny resaka dihy. Manakory fahitanao fivoaran'ny dihy eto Madagasikara? Ya, izy zegny amy tontolon'ny dihy tsy mitsahatra mitsakarika, mi-créer raha zegny, fa magnano karaha izy ty, surtout hitako amitsika gasy na za mpandihy koa mahita raha zegny, tsika zegny tsy mahay mamôrogno loatra fa mangala tahaka fô. Atsika io afaka mangala tahaka fa tsy copier-coller, fa afaka modifier-na, magnano karaha tsinjaka karaha ty igny. Igny fo matetiky hita agnatin'ny clip, olo jiaby magnano karaha igny. Izy io mety ivoahana, mety magnôva hafa, mety mitondra raha hafa koa zegny. Fa tegna atsika ndraiky maharaka, tegna mivoatra. Karaha zegny. Ianao zao hitako maharaka lamaody be ny tanora isan-karazany. Ary manao akory zay ny fahitanao ny fihaingon'ny tanora amin'izao fotoagna zao? Zany hoe Madagasikara manontolo tiako tenenina satria anao maharaka zay lamaody zay. Manao akory fahitanao zay? Ny nivoatra sa ny nikorosana sa ny nibongy sa ny nanana akory? Ya, mandeha roe boka le izy, amy jeune magnangy ndraiky lehilahy. Amy lehilahy zegny nahay niroso, nahay nivoatra, satria matetiky kôfa simple anao avoa body igny karaha ataon'olo fa tsy à la mode, de tsy maintsy avoa le misy mirirana, destroy, de avoa veste hely karaha igny, ndraiky un peu classe zegny afaka ilazako izy. Fa magnangy misy ny trop, misy ny mbola eo, mbola misy ny afaka lazainy hoe tsara zegny, fa misy efa tegna trop loatra na le miseho télé ara. Reny ary maromaro ny fampianatsika zay fa presque voapetraka aby ny fanontaniana ny mpankafy sy ny tao anatin'ny page. De fanontaniako faramparany, tsy fanontania manko zay fa ny zavatra avy any aminao. Zany hoe ino zany mbô hafatra ampitainao voalohany amin'ny tanora zay maneritreritry hiditra amin'ny sehatra ny film, zay resaka acteur zany. De ny faharoa, ny olo resaka amin'ny resaka danse ty, fankafizana danse. Ary ny farany, ny olo mankafy amin'ny ankapobeny, na ny lehilahy io na ny vehivavy. Ya, hafatra anakahy zegny, olo samby amy tanjonazy bôkô samby amy lalana anazy. Misy anao hagny te andeha hagnano acteur anao, te jouer agnatin'ny film, fa anao zegny ndraindraiky anao manana talenta io fa ndraindray anao misy empêchement. De igny zegny ndraikindraiky tsy ahafahanao hagnano le raha. Bôkô koa amin'ny amintsika resaka mandihy, danseur zegny na danseuse, izy koa fa izy nahitanao soa, nahitanao tsara, tohiza fo, ankafiza, ataova jusqu'à amin'ny farany. Izy hoe tsisy retraite e, io tsisy retraite fa jusqu'anao fa be tokony lerany hoe eto za mijanona. Ino zany lerany? Ah, tsy haiko, entre 30 ans agny donc fa aminareo mpankafy amizay misaotra anareo nankafy e. Hitako fa misy mariny mpankafy za de anareo nankafy, mankafiza jusqu'à amin'ny farany, de za koa agnamia lay hava aty aminah andeha ampitombo kokoa fankafizanareo za, anareo fany jiaby zegny hafatra avy aminakahy ty. Eny ary, ry mpankafy, ry mpanaraka ny fandaharana izay, ino ny fanontaniana napetraka atsika zay tonga taty aminay de ny napetraka teto araka ny fanapetrahanareo izay. Isaorantsika ny Keke zay danseur sady acteur atao amin'ny Mama Saosy nagneky ny vahiny sy namaly ny fanontanianatsika tamin'ity androandroany ity, de isaorako koa anareo hanaraka hatramin'ny farany ity fandaharana izay nataontsika ty niany ty de manantena fa hanolotra ny olo artiste vaovao sy olo ankafizitsika koa amin'ny magnaraka sy ny tsaratsara kokoa. Veloma tompoko. Veloma.